Miarahaba tompokolahy, miarahaba tompokovavy, ankafaliana hatrany no anolorana anao fandaharana mahakasika ny mety toetry ny andro indray ho an'ny alahady, ny alatsinainy, ny talata ho avy izao. Mahakasika izay toetry ny andro izay ary dia manomboka mitoetra tsikelikely indray aloha ny tsokan'ny ala izay rehefa lasa ity rindrin-drahona izay tahantsika amin'ny sary ity amin'iny ilany atsinanan'ny nosy iny. Ho an'ny rahampitso moa no tena mahazo vahana aloha izay tsokan'ny ala izay izay amin'ny ankapobeny, izany hoe somary mangatsiatsiaka izany raha ho an'ny rahampitso ny ampovoan-tany sy ny ilany atsinanan'ny nosy fa dia hisava tsikelikely hatrany indray aloha izy aorian'izay. Raha mahakasika ny any an-dranomasina kosa dia ho resahantsika kely, somary mafy ny fitsokan-drivotra ato amin'iny lakandranon'i Mozambika iny mipakatra aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny nosy rehetrarehetra iny izay famafisan'ny fitsokan'ny rivotra izay ary ao anatin'izay ihany koa dia mafy ny fitsokan'ny rivotra aty amin'iny morontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy sy aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ny vokatr'izay famafisan'ny fitsokan'ny rivotra izay miampy ny alon-drano avy aty andrefan'ny atsimo andrefan'ny nosy moa izany dia mitarika famafisan'ny Ranomasina, izany hoe mahery ny ranomasina izany amin'iny andrefana rehetrarehetra iny. Ho an'ny tontolon'ny andro ny andrano moa no tena nisy ny fahamafisany fa mitohy ka hatramin'ny rahampitso izay ary any amin'ny alatsinainy maraina any vao misava izay ranomasina somary maherihery izay ho an'iny lakandranon'ny morontsiraka manamorona ny lakandranon'i Mozambika rehetrarehetra iny. Hojerentsika amin'ny antsipiriany kosa ary raha ny toetry ny andro rahampitso maraina izany dia ahitana orana malefaka miatoato aty amin'ny Antalaha sy Analanjirofo iny, mandorana malefaka ihany koa ny faritra Atsinanana sy ny tapany avaratry ny Vatovavy Fitovinany. Mandrahona mety haran'erika indraindray indrindra fa ny maraina moa izany, ny vao maraina ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny Analamanga, Vakinankaratra ary Otrimatsiatra iny fa dia hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa raha ho an'izay rahampitso izay dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka ho an'ny morontsiraka atsinanana, izany hoe ny elanelan'ny Antalaha, mahazo ny Antalaha sy Analanjirofo atsinanana, Vatovavy Fitovinany iny. Mbola manerika hatrany aloha amin'ny ankapobeny ny Alaotra Mangoro ary dia somary mandrahondrahona aty amin'ny faritra afovoan-tany. Fandimbasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Mikasika ny vina maripana raha ho an'ny rahampitso kosa indray ary dia manodididina ny 19, 18 ka hatramin'ny 19 araka izany ny ambony indrindra. Ny ambany indrindra kosa dia 9 ka hatramin'ny 11 degré celsius any amin'ny faritra afovoan-tany rehetrarehetra iny. Somary tafalatsaka hatramin'ny 23 ka hatramin'ny 24 kosa ny ambony indrindra aty amorontsiraka atsinanana ary Manodidina ny 27 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra moa dia aty amin'iny faritra Betsiboka sy Boeny ary Melaky iny 32 degré celsius. Izay toetry ny andro izay ihany ary raha ho an'ny alatsinainy kosa indray dia mbola ahitana orana malefaka i Antalaha sy Analanjirofo ny faritra atsinanana. Somary mbola mandrahondrahona hatrany ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Mahazo mandrahona ihany koa Vatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Aty atsimon'ny Nosy somary arahana tandrifin-drahona kely aty amin'iny Taolagnaro sy ny morontsiraky ny faritra Androy iny. Aty amin'ny andrefana moa izany dia mbola ifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha ny maripana ho an'izay alatsinainy izay dia manodidididina ny 19 ka hatramin'ny 20 aty amin'ny faritra afovoan-tany. 24 ka hatramin'ny 25 morontsiraka atsinanana raha toa ka 28 ka hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia any Maintirano 33 degré celsius. Faranantsika kosa ary ny toetry ny andro ho an'ny talata dia somary mandrahondrahona ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny mahazo amin'ny Bongolava sy ny faritry Melaky ahitana orana malefaka hatrany aloha ny Analanjirofo. Morontsiraka Analanjirofo sy Antalaha ary aty amin'ny Vatovavy Fitovinany, morontsiraky ny Atsimo Atsinanana ka hatraty amin'iny morontsiraky ny Taolagnaro iny. Ny ankoatr'izay dia fandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro. Raha mahakasika ny vinavinan'ny maripana ho an'ny talata dia somary nisy fiakarany kely manodidina ny 20 ka hatramin'ny 21 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 26 kosa ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefana. Ny mafana indrindra dia 33 any Mahajanga any. Dia mankasitraka anao indray ary nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.